à l'intérieur. Volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie Nety Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny Tigek le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miaraba tompoko tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny logité amin'izao takariva ny talata fa 4 ny volana septambra izao reto ny lohatentsika. Mienjana ny tady ao ministeran'ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo etsekilany sy ireo kompani tsoloka mamaty sy ny jirama ary ahina hatratra 700 miliara ariary isa-taona ny fatiantoko ny jirama hatramin'ny taona 2024. Fa nandefa taratasy ho an'ny ministry ny fanajariana ny tany ny vondrona Europeana izay miresaka momba ny anjara asan'ny mpamatsy vola manoloana ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ny tokona nanomboka androany ireo mpiasa anjato eo anivon'ny FIFA antony nahatonga izany raha ny fanazavana ny tsy nandraisan'izy ireo karama tao anatin'ny fito volana izay. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa dia iresaka momba ny ilay tranga tany ilay tranga iray isika izay loholona ny tifitra mpanao gazety. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny logité amin'izao alay izao ary manasanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tenako sy Rina Andriamalala no manolotra ny vaovao aminao amin'ity takariva ity misy ny zanam-pandaharana teny anglisy izay ho arahina ao anatin'ny tapany faharoa ndao aloha anaraka ireo vaovao izay natolotra ao aminy sy nomanina ao amin'ity takariva ity. Araka izany dia mienjandroa ny tady eo amin'ny jirama sy ny kompani tsolika izay mpamatsy izany orinasa izany. Araka izany dia ahina tsy ho ampy hamatsy an'ny Madagasikara iray manontolo ny solika alain'ny kompani tsolika amin'izao fotoana izao antony ny olana arabola sedrain'izy ireo miandry valina avy amin'ny fanjakana araka izany ireo mpamady solika amin'ny fandoavana ny trosa feno aja arianina sy anja rakotonorainy no mitatitra izay vaovao izay amintsika. Tsy manaiky ny andoha ireo mihoatra amin'ny faktura tokony ho izy an'ireo mpamatsy solika ny orinasa jirama ny fanjakana malagasy. Raha ny angom-baovao dia orinasa-tsolika iray mpamatsy ny jirama no voalaza fa naray vola mitentina 20 tapitrisa euro avy amin'ny fanjakana. Honohony ihany izany hoy ny ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo raha ny fanazavana voaray. Tsy nanamarina ny fisian'izany raha teo ny tenany. No marina ny efa araka ny navoakan'ny gazety mpiseho isan'andro iray fa ny fandoavana faktura avy amin'ny fanjakana dia voara-maso ary misy fanamarinana. Maro hoatrany ny ministry ny angovo ny asasan'ny fanjakana izay mila tsinjovina avokoa imasoana nefa ny tsisian'ny adisona sy ny mety ofisiana faktura diso tafahoatra toy ny teo aloha. Anefa tsy mahavaly ireo fanontaniana mahasarika ny mpanara-baovao ny fanazavana azo avy amin'ny ministera voakasika. Amin'izao fotoana izao tonga mitaky ny trosany any amin'ny jirama ireo kompani mamatsy azy. Tamin'ny volana aogositra lasa teo dia natratra 200 miliara ariary ny trosan'ny jirama
Araka ny nambaran'ny minisitra manoloana io vola io dia tsy maintsy misy ny fitsiriana atao hijerena ireo lavaka tamin'ny fampiasam-bola. Vokatra izany noho ny olana ara-bola sendrain'ireo kompania solika eto amintsika dia ahina tsy ho ampy ho an'ny famatsiana eto an-toerana ny fatran'ny solika hafaran'izy ireo. Nandefa taratasy ho an'ny minisitra PM mahakasika izany ny fikambanam-be mpamatsy solika eto Madagasikara. Amin'izy ireo, vokatry ny tsy fanajana ny fifanarahana napetraka tamin'ny volana Jona izao zava-mitranga izao. Tamin'ny embolana voalohan'ny taona ity dia tsy nisy ny fampiarana ireo saran'ny solika ny fanarahana. Mbola tsy nindroso tamin'ny fampiarana izany anefa ny fanjakana tamin'ny ity embolana faharoan'ity taona ity. Ankoatra izay, olana ihany koa ny tsy fametrahan'ny fanjakana paikady anamafisana ny fandaovan'ny fanjakana ireo trosan'ny kompania an-tsolika. Manodidina ny 100 tapitrisa ariary izany amin'izao fotoana. Ny fidiran'ny vidy-solika eny amin'ny tombo dasantsy tamin'ny volana Jona sy ny tsy fiatsihan'ny volana manaraka dia nampisy elanelana 50 ariary teo amin'ny vidin'ny solika eny amin'ny tombo dasantsy sy ny vidin'ny solika tokony ho izy. Ivina fa ny kompania kompania tolika jovenahatra any aloha no mbola naray ny fandoavana zany hoe ny vola tokony noraisiny hatramin'izao ary noraisiny ampany zany misy ny fifanarahana manokana amin'ny fandoavana izay vola izay ny kompania tolika jovenahatra any no mbola naray izany misera olana tokoa ny jirama ary anisan'ireo olana goavana hatrehin'ny ministerany angovo sy ny akoranafo izany. Mampiaya ireo mpamatsy vola izany rehetra izany nisy ny fionana tamin'ny banky iraisam-pirenena nanomboka omaly ary toy androany izany. Ina tratra 700 miliara ariary isan-taona ny fatiantoko ny jirama hatramin'ny taona 2020 raha toa ka tsisy fandraisana andraikitra aingina ho ny mpisehatra amin'ny fanadihadiana iraisam-pirenena Castalia. Ny votra tao anatin'ny tatitra nataon'izy ireo ihany koa fa very vola sy 700 miliara ariary ny orinasa tamin'ny taona 2020 na dia teo aza fanampiana ny entin'ny fanjakana izay mitetina 5 sy 300 miliara ariary sosikevitry ny Castalia ny hitrandrahany Madagasikara ireo angovo azo avozina eto aminy. Mahery ny 900 tapitrisa sy 1 miliara ariary ny trosan'ny jirama tamin'ny volana Jona 2024 ho ny tatitry ny mpisehatra ny fanatsiadiana iraisam-pirenena Castalia sy ny manjary sy fivoarana raha niresaka ny olana sedrain'ny orinasa jiro sy rano malagasy. Tamin'ny taondasa, very vola mitetina 700 miliara ariary ny orinasa na dia teo aza ny fanampiana mitetina 5 sy 300 miliara ariary. Tsy nasehaka ny fandaniana ny vola niditra ka raha 3 sy 700 ariary no tokony ho vidin'ny 1 kilowattheure dia lasa 9 sy 500 ariary isaky ny kilowattheure zany. Raha ny tatitry ny Castalia hatrany vao maika hitombo ny fahavoazan'ny orinasa jirama ary ahina tratra 700 miliara ariary isan-taona ny fatiantoka hatramin'ny 2024 raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitra aingana. Eo kosa na izany aza ny ezaka efa nirosoana toy ny ady amin'ny osika ny fanatsarana ny tolotra omenan'ny mpanjifa. Manohana amin'ny fanatanterahana ireo ny mpamatsy vola toy ny banky eran-tany amin'ny alalan'ilay Pagos natetika asa ho fanatsarana ny fitantanana ny sehatry ny famokarana herinaratra. Mifanindran-dalana amin'izay, sosikevitry ny Castalia ny hitrandrahana ny angovo azo avozina. Raha ny fanazavahan'ny Castalia hatrany efa nisy ny fifampirarahana ny arahan'ny fitondram-panjakana malagasy sy ny banky eran-tany izay tokony ahafahany jirama manana tahiry 370 miliara ariary isan-taona manomboka amin'ny 22 hatramin'ny 32 izany hoe mandritra ny 10 taona. Noho izany tsy tokony hanome fanampiny intsony ny governemanta malagasy ka afaka hampiasa ilay tahiry ampandrosoana ny sehatra hafa toy ny fahasalamana, ny fanabeazana na ihany koa ny fitaterana. Arak'izany dia niparitaka teny amin'ny tambazotra sosialy ny taratasy narehefa ny mahasoivo ny vondrona Europeana ho an'ny ministry ny fanajariana ny tany taratasy izay manazava ireo antony tsy tokony hirosona amin'ny fanovana ny anarana sy ny satan'ny autorité routière de Madagasikara. Mamerina ilay fanontaniana mikasika ny tokony araha miasa amin'ireo mpamatsy vola na tsy ity tranga ity hatreto mantsy dia mandray anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara izy ireo mitatra ny andinindiny izay Ijery Edouard sy ny anjara kotonoray. Iara hiasa amin'ny mpamatsy vola sa tsy?
efa naneo ny faniriny hisintaka amin'ireo mpamatsy vola ny Flora Joel saingy mbola voafatotra hatrany ka tsy maintsy mitodi-do amin'izy ireo mba hampandehanana ireo tetikasa natao. Mampiaya ny mpamatsy vola ny mbola fitarazony asa fampandrosoana ka sain'ny fitondrana ho atao anefa. Taratry ny tsy fifehezana asa ohatra ilay fikasan'ny ministera ny fanajariana an-tany hanova ny anaran'ny sokajin'ny autorité routière de Madagascar izay misana ny tetikasa fanamboaran-dalana sahan'ireo mpamatsy vola. No mariny ny maso ivondrona européenne ny fisin'ilay taratasy manazava fa tsy tokony mbola hovaina ny anarana sy sokajin'ny ARM fa miteraka vokany eo amin'ny famatsiana vola zany. Fanazavana ara diplomatique no nanambarany izany. On veut faire des routes, on continuera à faire des routes. Tsy maintsy hanoy ny fanamboarana lalana izahay saingy misy pitsopitso ny ara-teknika tsy maintsy hozahana ary tokony hiarahana midinika ny fomba entina mivadika anarana sy sokajy tsy maintsy ahita vaholana sika. Favoriser la transition entre un type de structure à une autre. Nahatona hoy ny gazety Africa Intelligence ny ankabeazan'ireo tetikasa maro efa niarahana ny fanekena tamin'ny fitondrana teo aloha tahaka ny PSE ary tsy mbola nahita taratra ny ambangivanga ny plan émergence de Madagascar ny fiarahamonim-pirenena ka mampiaya ireo mpamatsy vola zany. Hodiniana mandritra ny fivorimbe amin'ny 14 hatramin'ny 20 aogositra izao ny mikasika ny fanampinan'i Madagascar izay nitakalo ny fanampina arabola, fitaovana, fanaovana tatitra sy tamberinandraikitra. Sento anatin'ny dokam-barotra isika iveryneto afaka fotoana fohy. Mitoy ny logité ary ny sehatry ny fahasalamana no jerevantsika miisa sivy amin'izao fotoana izao aloha ireo patologiste izay mpitsabo izay miasa eto Madagasikara. Anjara asan'izy ireo ny mamaritra soritra aretina iray mahazo ny olona fitaovana manara-penitra araka izany no ampiasaina hitiliana ny karazana aretina mba ahafahana mitondra fanazavana marina mikasika ilay aretina, mitondra ny fanazavana mikasika izay indrindra ipiardina Razafindramanana sy Dolphe Rakotoniaina. Safidy manokana ho an'ireo mpianatra no fianarana ny voaka ho mpitsabo ny patolojia, sapam-pianarana iray natao hamaritra ny soritra aretina mahazo. Tsy toy ny mpitsabo tsotra izy ireo fa miditra lalindalina ary marina zato isan-jato ny fanadihadiana ataon'izy ireo araka ny fanambarany. Ireo aretina izay manala sara ny mpitsabo tsotra matetika no ilaina patologista. Hoe tonga ilay olona dia marary dia eritreretina hoe mety izao dia iny nitsaboana anazy dia raha fa amin'izao amin'izay zany misy karazana maro misy satria manko hoe anisan'ny fitiliana hoe afaka manao imagerie radiologie dia reny hoe afaka miahiahy ilay aretina. Resaka homamiada manko alako ohatra dia hoe miahiahy homamiada ny dijerevany tena homamiadany hoe izy ny olona. Kanefa rehefa noentina ny patologiste tsy homamiadana akory izy fa zavatra hafa dia avitra zany ilay olona tsy tsatsany fandidiana izay tsy tokony ho didiana. Dia misy koa ny olona hoe tsisy marary ninina, tsisy marary fa mivonto kely dia tenena tsisy dikany io fa rava ho azy. Dia hoentina ny patologiste dia mijery patologiste kay homamiadana ilay izy. Dia izay amin'izay mila tsaboana amin'izay satria raha tsy nandalo amin'ny patologiste zany izy tsy nikitikitiana dia ho nifatin'ilay aretina izy. Manaraka dingana ary efa misy fitaovana manokana ampiasain'izy ireo anaovana fitiliana amin'ny soritra aretina. Isan'ny olana amin'izao fotoana izao anefa ny tsy fahampiana ireo patologista miasa satria sivy ihany izy ireo no miparitaka any amin'ireo hôpitalim-panjakana toy ny ao amin'ny HGRA, Anosiala, hôpitaly be ny Fianarantsoa sy ny Institut Pasteur. Ny patologiste izay hoe tsy ampy isan'izay miasa amin'ino ma ty tsy hoe miasa izy manjay consultation izy fa ny olona marary any amin'ny dokotera iny no mandeha amin'ny dokotera hoe généraliste na spécialiste hafa dia reny amin'izay hoe tadiavana patologiste dia zay vao mandehana amin'ny patologiste. Na resaka fitiliana ny olona tsy marary satria araka tenentsika hoe resaka homamiadana tsy zavatra hoe androany homamiadana dia tamin'ny androany iny tao fa mety efa ela tao fa kely tsy hita maso, tsisy fambara, tsisy ohatran'izay zay no ilana patologiste hoe mandehana manao dépistage mijery hoe misy an'ilay aretina ao amin'ilay olona sa tsisy. Fa na izy ilay olona efa zatsy efa manao hoe matetika hoe isan-taona manao karazana dépistage iny dia tonga dia ana patologiste. Fa misy koa ny olona mandeha mamonjy ohatra hoe resaka ataovam-pananana ohatra ny aretina dia mamonjy gynécologue izy dia gynécologue amin'izay mahita hoe mila mandalo patologiste dia zay va mandalo patologiste. Tsara hatrany ny manatona ny patologiste mba ahafahana mahafantatra ny soritra aretina mahazo. Mandina ny roalaka hatramin'ny 10 metsy ariary ny saram-pizahana any amin'izy ireny araka ny fanazavana hatrany.
Satria ny fanabeazana kosa iampiray indray ny taranja mampianarina ny amin'ny von'ireo lycée. Ampianarina ny classe de seconde manomboka amin'ity fidirana ity ny siansa ara-toekarena sy sosialy tanjona ny atonga ny mpianatra avelotena rehefa miala ny lycée. Isan'ny efa nanao andrana io taranja vaovao io ny lycée Jules Ferry Faravohitra teny an-toerana nanadiady ny tompon'andraikitra momba izay miaro soa rojo ravaka sy rivinirina Tekaleo. Ampiarina amin'ny lycée 770 manomboka amin'ity fidirana ity ilay taranja vaovao momba ny siansa ara-toekarena sy sosialy ka isantarana izany ny classe seconde tanjona ny fanomanana ny ankizy amin'ny famoronana asa sy ny atonga azy ireo avelotena rehefa miala ny lycée. Rehefa miala ny lycée ny ankizy na hoe tsy matody ny classe terminale dia efa manana traikefa entiny miatrika ny fiainany. Lycée Jules Ferry Faravohitra isan'ny nanao andrana ny taranja momba ny siansa ara-toekarena sy sosialy izay nanokanana adiny 2 isan-kerinandro isaky ny classe seconde. Olana ny tsy fampin'ny mpampianatra ka ireo misahana ny tantara geografia no mampianatra ilay taranja vaovao. Tena isy olona vaovao mihitsy ho fanina tokony ho ampiana eto amin'ny lycée amin'izay fotoana izay. Fa zahay moa manana ihany ny FRAM dia tsy maintsy mijery ihany koa zany hoe ohatrany ahoana ny fahefan'ny FRAM amin'izay fotoana izay. Tafiditra ao anatin'ny fanavaozana ny rafi-panabeazana ny fampidirana ilay taranja vaovao ka lasa hitsinjara 3 ny sokajy isafidianan'ny mpianatra amin'ny kilasy famaranana, littéraire, ny scientifique ary ny OZ na organisation sociale et économique. Ka raha ohatra zany tsika hoe misafidy mbola ivelan'ny planeta tany tsy andevozin'ny olona na kolonian'ny olona dia tsy maintsy miatry an'ity fanavaozana ny programme mpampianarana ity tsika. Mariana Fatsihoela, izy ny fampidirana mpampianatra vaovao mananika ny 300 iandraikitra ilay taranja momba ny siansa ara-toekarena sy sosialy. Hatramin'izy kosa ny fiofanana iarahana amin'ny masoivoan'ny Frantsa ho an'ireo mpampianatra solontenan'ny lycée isahana izay taranja vaovao izay. Fahavara sosialy sy nitokona ananomboka androany ireo mpiasa anjato ny anivon'ny fofiha na ny foibe-pirenena momba ny fikarohana ampiarina amin'ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra. Antony maro nahatonga izany fa ny tena goavana raha araka ny namaran'izy ireo dia ny tsimbolana nandraisana karama tao anatin'ny 7 volana ny tafa tamin'ireo mpiasa androany Andry Lalana Andremasy sy Stéphane Rakotomalala. 7 volana izay no tsy nandray karama ireo mpiasa ny fofifa na foibe-pirenena momba ny fikarohana ampiarina ny fampandrosoana ny ambanivohitra. Niteraka olona goavana teo amin'ny fiainan'izy ireo sy ny fianakaviany izany. 7 volana tsy nandray karama dia nisy fiantraikany be dia be tamin'ny fiainan'ny mpiasa zany sy ny fianakaviany satria misy tamin'ireo le zanaky ny mpiasa zany tsy afaka nanao examen satria tsy nahavoalo écolazy dia tsy nahazo ny convocation. Misy ara tsy afaka nanao examen de passage akoriny satria tsy nahavoalo écolazy dia ao moa zany efa voaroaka amin'ny trano ny jirama moa zany efa tapaka efa elany ny ankabeazany ny zenanao pré bancaire koa dia miakatra contentieux zany any amin'ny banky amin'izao fotoana izay. Ireo mpiasa amin'ny fofifa mifandraika ministera amin'ny fambolena sy fiompiana ireto misedra olona ireto fa tsy mba tratra izany kosa ireo mpikaroka mpampianatra avy amin'ny ministera amin'ny fampianarambony sy fikarona ara-tsiansa. Ankoatr'ireo dia olana ihany koa ny tsy nandraisina mpiasa ho mpiasa-manjakana raikitra raha tsy nomboka ny volana oktobra lasa teo. Misy tamin'ireo mpiasa nefa no efa antaona maro sy efa andeha isotro-nono vao izao vao ireo mpiasa-manjakana izao. Amin'ireo le mpiasa ireo koa misy raika amby 20 ihany angambany hoe tena hoe mpiasa raikitry ny budget autonome hoe fonctionnaire en budget autonome zany fa ny ambiny tompoko dia vao tamin'ny 2017 octobre 2017 vao nampanaovina finihana contrat ELD sy efa na dia efa niasa 4 taona tato azy eo anatren'izay zavatra izay nefa dia hita hoe tsy dia mety loatra angambany fa satria nisy zao mpiasa nanao sini octobre an'le contrat izy nefa ny fenoen'mpolo taona ny décembre ina no raisiny fisotrondrono no raisiny amin'izany knapitra nefa tsisy akory ny atao aminay.
ny tokony nomboka androandro mpiasan'ny fofifahamanerana ny nosy ary tsy tsahatra izany ho anympivoakany amin'ny karaman'izy ireo tsy mbola voarahitra amin'izao ivon'izany ny fofifaha itsapandrinomby fa mitoy kosa ny fampandrina fahalemana any amin'ny faritra atsimo. Ny farany herinandro teo nisehoana fanafiana tao amin'ny fokontany Ambirimena komina Ambatolahy araka ny fanazavana ampolon'ireo dahalo tonga nanafika ity tanàna ity ary lasan'izy ireo tamin'izany ny omby zato tao aorian'ny fifanenjehana dia lavon'ny balan'ny zandary ny efatra tamin'ireo olon-dratsy Rodano Menjanahary sy Stefan Rakotomalala no mitatra ny andindinina izay. Nitrangana fanafiana sy alatromby tao Ambirimena commune ambanivohitra Ambatolahy distrika Iosy ao amin'ny faritra Iorombe ny aliny 2 septambra lasa teo tokony ho tamin'ny 12 ora. Araka ny fanazavana dahalo ampolo no tonga nanafika ity tanàna ity ka lasa tamin'izany ny omby miisa zato. Raha vao nahazo ny fampilazana ny tobim-pileovan'ny zandarmaria tao Betroka dia niezaka avy hatrany ny andro ireo lalana rehetra mety izoran'ireo dahalo niaraka tamin'ny omby alatra ka tao amin'ny kizon'ny Vohiposa 12 kilometatra miala ny komuna ambanivohitra Kilivao distrika Betroka no nahatrarana azy ireo. Ny famaly tifitra tamin'ireo zandary ny dahalo ka lavo ny efatra tamin'ireo mpanao ratsy. Nahita izany ireo namany dia nitsaoka nandositra ka navelany tao ireo omby zato niaraka tamin'ny basy iray sy ireo ody gasy izay fitondran'izy ireo manao ny asa ratsiny. Efa tafaverina amin'ny tompony ireto omby nisy nangalatra ireto. Isan'ny nanampy-betsaka ny zandarmaria-pirenena ny Betroka ny fiverenan'ny fitokisam-bahoaka azy ireo izay miteraka fahazaom-baovao matetika izay miompana amin'ny fampanjakana ny fandriampahalemana any an-toerana. Fa niakatra fitsarana ambony omaly ihany koa ny raharaha atany any Andranomena Anaravory. Ady tany izay fanandrinan'ny fikambanana Angela toanan'ireo fokon'olona sy ny antokon'olombitsy milaza ho tompon'ny tany mitatra ny vokatry ny fitsarana ary andry lalaina Andriamasy sy revin'irena Tekaleo. Namoaka ADD na ady savaranonando izany hoe tsy mbola nivoaka ny tena didy ny fitsarana ambony omaly ny fitompitsarana nandraraha ady tany any Andramomena Analavory. Nanambariny rehefa olona avy amin'ny fitsarana ambony miaraka amin'ny mpandrefy tany na géomètre avy ao Marinarivo mba hijery fotony fahamarina amin'ny voalaza rehetra hatramin'izao amin'ity raharaha ity ny mpitsara tao amin'ny fitsarana ambony. Nankasitraka izany ireo olona tonga marobe niatrika ny fitsarana omaly teny Anosy. Zavatra angatahana manokana moa dia ny dina zero any fotony dia nakasitrahana hoe dia dina ny fotony satria izahay reto olo amanjato fitany fitre misitraka ny tohitra io tsy hoe izahay fitany fitoro ihany fa na ankoatran'ireo fitany fitoro moa zany dia tonga mandanty fianarana amin'ny toeran'io ary mitsabo amin'ny toeran'io ary misy zavatra mahazo andreo olona reo dia mbola nazakazaka atao amin'ny association fondation Angela. Asitraka koa zay ny dina ny fanjakana fotony jery ny zavatra fa mampalahelo sitraka izany ny famoahany lalàna hoe hijery fotony any mpiady tany nandritry ny taona maro ity dia faly izahay era-po era-tsaina satria izay mihitsy ny takinay no nosipotaka mahazo ana isako ny mandeha sanatria ty akory hoe lany azy izahay mandeha midododo ohatr'izao fa tena mitady ny foto marina ka sao da betsaka antsika tsara tompoko namoaka izay fedalàna izay misaotra tompoko. Tombontsoa maro no voalazan'ireto olona marobe avy amin'ireo fokotany fito any Andranomena Analavory ireto. Ho nisitrahan'izy ireo avy tamin'ireo fodrafitrasa sy fanampiana mivantana sy tsy mivantana tamin'ny fikambanana Angela. Zay dia tsy maintsy manaraka ny association satria efa nahitavanay tombontsoa dia nahitavanay vokatra lehibe satria sekoa tany nataony zareo association Angela. Ka ny aminay dia mpanohana andreo izay na amin'ny sakany na amin'ny lavany mandrakizay dia izay misy andreo misy anay. Zavatra mahafinaritra ary tena tasitrahanay le izy nefa misy manakorotana malahelo ny fonay hatreto aloha amiko manokana sy ireo vahoaka miaraka amiko amin'ny fokotany nambotra tandro vaodolo ny zanakay na ny CG na ny PP mianatra nefa dia malahelo raha ohatra ka misy olona any ambadika anakorotana le mahafinaritra satria izao mijaly ny mpiteraka mijaly ny marary sy vao tsy nisy an'io tsy efa nisy an'io lamina ny vahoaka
zay ao anatin'ny fikambanana an'association na ny olona nivelany koa azy dia efa miadana satria aiza moa ho anana vory lanjaina ny olona raindray maty iny an-dalanay sy efa nisy an'io fahasalamana rehetra no hitanay vahoaka zay ao amin'ny fikambanan'ny association zela. tsy nariny be kosa tetsy ankilan'izay ny mpifananana amin'ny fikambanana Angela amin'ity resaka ady tany anandramena analavory ity zay voalaza ho vadina jeneraly sy mpikambana amina fikambanana iray eto andrenivohitra. Lava hafa indray tany Tomasina no nankalazana ny lohataona taom-baovao malagasy tamin'ity taona ity. Lohataona izay niarahany foko 2020 isan'ny voatra tamin'izany ny firaisan-kina sy ny firaisapon'ny malagasy nambaran'ireo mpikarakara fa manaja ny fandaharana amin'ny fanapahana ny taom-baovao malagasy izy ireo mbola andrasana ny fanapahana ny daty ankalazana ny lohataona taom-baovao malagasy na dia efa nizy aza ny fehi-kevitra nivoaka arahintsika ny fanampahazavana. Zay moko ny tsy mba le olona mitabatabana miady fa zay zany mandeha ampahatsorana nangataka zareo dia mitondra ny fehi-kevitranay zay miaraka amin'ny signature ndray aman-dreny ara-drazana jiaby zay nanamoaka ny fehi-kevitra io napetraka anay tao hoe zao daholo ny exposé de motif jiaby na tonga ny lohataona miraisina karantsiana be tsy misaraka zao manana ny atao hoe saramanitraniana zany volana décembre janvier mifagnaraka amin'ny calendrier grégorien io agnateranjaka amina ray aman-driny amina rafozana afanitranjany ambanivolo jiaby misy ndraika ny santabary marobe zany ny endrika ankalazana ny zany taom-baovao zany isampoko fa samy nampandefitra ny nanjy noho ny firaisan-kina. Any ivelany indray nanomboka tao New York États-Unis omaly ny fiaonambe iraisam-pirenena fikarohana vaolana amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Nanamarika izany ny fandraisana fitenenan'ilay tovovavy suédoise mpitaritolona tany firenena europeana maromaro. Afatra mafonja no nataony tamin'izany tamin'ireo firenena matanjaka izay nambara fa fototry ny fahampitehan'ny rivotry iainana izany aza mbola betsaka ireo firenena tsy manohana ny heviny hanohy hatrany ny fitrandrahana ny arena sy ny toe-karena fanadihadiana avy mpitondra fanjakana anjatony no nanoina ny antsony Antonio Guterres sekretera jeneraly ny firenena mikambana ikariko ireo fipetra ho raisiny iadina amin'ny fahampitehan'ny tontolo iainana tonga tao New York ireo ihany koa ilay tovovavy kely suédoise Greta Thunberg mahery fo nitarika ny fidinana an-dalambe manerina ny firenena maromaro toy ny atanteraka izy raha nandra fitenenana ary ny apanga ireo firenena matanjaka ara-toe-karena ho tompona antoka amin'ny fahampitehan'ny tontolo iainana. Tsy mety zao tokony any am-pianarana izao ny toerana misy nefa maninona ny tonga aty mitady anay ianareo vony izahay hanome lesona tsara ho anareo fa sahina manao ahoana re miapotika ity planeta honenatsika ity tsy mahafantatra fa tsy nivoly ianareo ikatsaka izany tanjaka ara-toe-karena haritra mandram-pahoviana izany fa sahina hitera-dozy. Comment osez-vous? How dare you? Na izany aza taratra ho tsy dia nisy fiatraikany loatra tamin'ny mpitondra fanjakana sasany ity afatra mafonja nataonyity tovovavy kely ity. Trangana finaritra omaly fotsiny ny fahatongavan'ny filoha Amerikanina Donald Trump izay nahafaly ity teratany suédoise ity. Manomboka izao ary tsy fanina raha tsy amin'ny taona 2020 ity fihaonana ao New York ity tokony hanafanganana ny ezaka tao amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ireo nanao soniny fifanarahan'ny Paris raha nambaran'ny filoha frantsay Emmanuel Macron firenena 20 eo no voakasika izany. On ne peut pas dire ici on est pour. Tsy tokony hiteny fotsiny isika hoe vonina iady amin'ny fiakaran'ny maripana nefa mbola mamatsy vola tetika samaro amin'ny firenekafa fofodrafitra samy manome vahana amin'ny fiparitahan'ny entona no takiny fanohitra tanteraka nefa izany. Mais les grandes puissances restent en embuscade, pas question à ce stade. Na eo aza izany antsoavy rehetra izany mbola mitohatra ny tetikasany amin'ireo firenekafa isan'izany ny ao Inde ao anatin'ny ezaka amin'ny fampitomboana ny angovazovaozana fitondram-panjakana araka ny nampahafantarina omaly. Mbola manano sarotra ny fampiatoana fampiasana arina fandrehitra ao amin'ity firenena ity mahery ny 30 kosa ireo firenena maneho ny fahavonony amin'ny famerenana ny tontolo maitso vaovao. Izy fiaonambe vaovao ho an'ny mpamatsy vola tao an'ny Paris afaka herinandro
andro vitsivitsy eo ahafahana mampahomby ireo tetikasa iarovana ny tontolo iainana. Font partie de ceux restés à l'écart. Any Haïti kosa indray lo olona iray no saritany mpanao fihetsiketsehana ary nitifitra tampoka voka ny olona roa naratra vokatra izay tsy mbola nahita vahaolana amin'ny tsy fisiana lasantsy ao Haïti ny fitondrana ao an-toerany antony mahatonga ny hetsi-bahoaka hiamafy hatrany. Mikasa ny trankeriny ao amin'ny lapan'ny antenimiran-doolona ireto mpanao fihetsiketsehana ireto andriava ny fivoriana famafisana ny politika ankapobeny ny governemanta. Mbola teo ivelany izy ireo no tonga ity lo olona akaiky ny fitondrana ity. Nitangorona ny varavaran'ny fiarana izy ireo ary niezaka niaro ny mpitandro ny filaminana. Poto izay navoaka nyity lo olona ity ny basy tany aminy ary nanao tivy-danitra izy hanaparitaka ireto olona ireto. Mpitandro ny filaminana sy mpiambina iray sy mpanao gazety iray no naratra voan'ny poto-baly. Ara-dalàna tsara ny fihetsika nataon'ny parlementera ho fiarovan-tenany. Minitra vitsy taoriny ity trango ity anefa niverina nidina an-dalambe indray ireo mpanao fihetsiketsehana. Mafy ny fifandonana tamin'ny mpitandro ny filaminana izay nitombo isa raha ampitahina hatramin'izay. Ny tsy fisiana solika hatrany no mbola antony'ity fitokonana ity tranga efa mitatra avy any Venezuela. Betsaka ireo efa mivoaka ny sisin-dalana hamonjy ny nosy Dominicaine hitady solika hojifaina. Mandidina ny $100 no hividianana ny iray bidon amin'ny lasantsy. Aiza no atakarana izany? Hijanona amin'ny fahanginana trano ny filoha haïtianina. Mihefitra ny anagnana governemanta vaovao izy ankehitriny. Etsy andalina mitaona ny vahoaka hitokana trano ny mpanohitra. Tsy angina isika raha mbola eo amin'ny fitondrana foana ny filoha Jovenel Moïse. Manoloana ity zava-misy ao toerana ity nanapa-kevitra ny anafoana ny diany ho an'i New York hiarika ny fihaonam-be raisam-pirenena ny filoha haïtianina. Ny ministra ny raharaham-bahiny no nalefa ny solitena azy. Indray raha ny zanam-pandarana miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa. Voambolana mikasika ny tsena indray no entina ao anatin'ny teny anglisy amin'ity talata alina ity. Tovolahy iray no fotsana ary voaositra ho matanjaka indrindra maneran-tany no entina ao anatin'ny insolite. Ao anatin'ny hoiana kosa dia nasaina nanome anara-tanàna ahitana anara-tsakafo ireo sendra ny fandraisam-peo ny logité. Ireo rehetra ireo no miandry antsika ao andriny ireto dokam-barotra vitsy ireto.